manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo. Fampianarana Baiboly iray manontolo Genesis ka hatramin'ny Apokalypsy. Ianarana ny famakafakana ny tenin'Andriamanitra, ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina. Amalinan'ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazany, izay arahinao eto amin'ity fahitalavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao, ny araina, ny atoandro ary ny alina. Manangana fiainana miaraka amin'ny Jesosy Kristy tompo, fandarana manokana izay tompo saina sy atolotry ny pasteur Randriary Malala Heritiana Davidson sy ny pasteur Tovinarivo Tremarivony. Manasa antsika rehetra tompoka. Ho aminareo ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay ankehitriny sy taloha roa avy ary avy amin'ny fanahy fito sy eo alohan'ny seza fiandrianany ary avy amin'ny Jesosy Kristy avolombelona marina lamatoa maty lehibe mpanjaka amin'ny tany. Miarabanao indray amin'ity fotoana mahafinaritra ity izay fotoana ianarantsika indray ao amin'ny bokin'ny Josoa manangana fiainana. Josoa toko fahatelo zao tsika amin'izao fotoana izao ary ny firaretso ho anao dia hoe aoka ho tahina indray ianao amin'ity fotoana mahafinaritra iarahantsika ity. Miarabanao pasteur Etienne. Manona ny fiadanan'ny tomponao pasteur Alvarez dia miarabantsika mianakavy tompoka. Andao hivavakantsika amin'izao fotoana izao ary mety ao anatin'ny tsy fahasalamana angamby ianao na hoe ny zanakao dia te hivavaka ho anao manokana izay ary hitondra mavaka ihany koa tsika ity fotoana androany ity mba samy ho tahina na ianao na izay eto amin'ity toerana ity. Dao ary tompoka. Raha eo mivavaka manokana man'izao rahalahy sy anabavy izay manaraka an'ity fandarana ity zao ato amin'ity tokantrano ity mety misy tsy fahasalamana angambany na amin'ny renim-pianakaviana na amin'ny raim-pianakaviana na amin'ny ankizy amin'izao fotoana izao, amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo mandidiny aretina na aretin'inona na aretin'inona amin'izao minitra sy sekondra zao, miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo, miala amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo, miala ny loharanon'aretina, miongotra tao ny loharanon'aretina amin'ny anaran'i Jesosy, amin'ny anaran'i Jesosy. Sitrana ianao, miantso ny fanasitranana amin'izao fotoana izao ho tonga aminao, aoka ho tonga ao anatinao ny fanasitranana. Sitrana ianao, sitrana ianao amin'ny anaran'i Jesosy tompo. Ianatra tenin'Andriamanitra Josoa toko fahatelo amin'izao fotoana izao mangataka ny fanahy masina ilay mpampianatra tsara indrindra anokatra ny sainay ampianatra anay andresy lahatra anay tarika anay marina rehetra ho tahina manokana ny izao fotoana izao aoka tsapa ny fanatrehanao izay eto amin'izao minitra sekondra eto amin'ity toerana ity atao anatin'ity studio ity ary ity amin'ny toerana izay andraisana izao fandarana izao dia atsapa zany fanatrehan'Andriamanitra izany amin'ny anaran'i Jesosy misaotra tompo. Amen. Josoa toko fahatelo pasteur dia lasa vetrantsika maka ny teny ny nitany zanak'Israely any Jordana sy ny tsangam-bato nataony tao Gilgala ary nitahotry ny Amorita sy ny Kananita tamin'izany. Dia ny fomaraina koa Josoa ary ny olona dia niala tany Sitima ka nakany Jordana, dia Josoa sy ny zanak'Israely rehetra ary nitoetra teo izy aloha vonita. Ary rehefa afaka teloana dia nandeha namaky ny tobiny mpifeky nandidiny olona hoe rehefa hitanareo fiara-ny faneken'i Jehovahandriamanitra reo ary ny levita mpisorona mitondra azy dia miala amin'izay toerana itoeranareo ka manara azy, kanefa sy ho elanelany tokony roa arivo akio aminareo sy izy fa aza manakaiky azy, mba ho fantatrareo ny lalana zay mety alehanareo fa tsy mbola nalehanareo akory zao lalana izao. Ary Josoa tamin'ny olona manamasina ny tenanareo fa raha pitsy dia anao fagagana eo aminareo Jehova. Ary ny teny tampisorona Josoa ka nanao hoe eto ny fiara-ny fanekena ka mitahy eo alohan'ny olona, dia nitondra ny fiara-ny fanekena izy ka nandeha teo alohan'ny olona. Ary Jehova tamin'i Josoa amin'io no anandratako anao eo mason'ny Israely rehetra amin'ny fantarany fa tahaka ny nombako an'i Mosesy nombako anao koa. Ary mandidy mpisorona zay mitondra ny fiara-ny fanekena ka ataovy hoe rehefa miatra amoron'ny Jordana ianareo dia mijanona eo Jordana ihany. Ary Josoa nanao tamin'ny zanak'Israely hoe
makanesa ty ka mienoany teny Jehovandriamanitra reo arojo soa zao nafantaranareo fa eo aminareo Andriamanitra velona haroany eo alohanareo tokoa ny Kananita sy ny Hetita sy ny Evita sy ny Perezita sy ny Girgasita sy ny Amorita sy ny Jebosita indro ny fiarana fanaken'ny tompon'ny tany rehetra no mandroso ny lohanao eo alohanareo ho eo Jordana ho ankehitriny mangala lehilahy 12 amin'ny firenena Israely ho anareo dia iray avy isam-pirenena ary raha vao mijanona amin'ny rano ny Jordana ny faladiam-pisorona izay mitondra fiarana fanaken'ny Jehova tompon'ny tany rehetra dia ho tapaka ny rano Jordana dia ny rano izay midina avy any ambony ka hijanona toy ny atotan-javatra ary raha niala tamin'ny lainy hitany Jordana ny olona ary misorona mitondra fiarana fanakena eo alohan'ny olona ka tonga teo Jordana izay mitondra fiara ary narobaka misorona izay mitondra fiara ny sisin-drano ny tongony fa tondraka mihoatra ny morony rehetra Jordana nydritra ny fararano dia nijanona ny rano izay nidina avy any tany ambony ka tonga toy ny atotan-javatra tery lavitra ery dia tery amin'ny tanana Adama izay eo anilan'ny Zaretana eny tapaka tokoa ny rano izay nidina ho any amin'ny ranomasina tany ay dia ny ranomasitsira ary ny olona dia nita tandrifony Jeriko ary mpisorona izay nitondra ny fiarana fanaken'i Jehova dia nijoro tsara tamin'ny tany maina teo afovoan'ny Jordana ary ny Israely rehetra nandeha tamin'ny tany maina mandra-patafitan'izy rehetra any Jordana. Pasteur ia zava-dehibe zay Pasteur Alvarez tsika moa dia manana tombontsoa zany manaraka ny tombo fandarany tony manana tombom-barotra manokana indrindraindrindra tsika eto Antananarivo na zay mahazo amin'ny alalan'ny internet na amin'ny alalan'ny Facebook ihany koa mahazo tombontsika satria afaka mitombo ara-panahy tsindrina foana ry havana mpanaraka ny fandarana toy izao fa tena tombom-barotra ho anao ny fisin'ny tombo fandarany tony satria tombo fandarany tony Pasteur dia natao alalana ny hoe inona ny sitrapon'Andriamanitra mba ahafahan'Andriamanitra amin'ny tany fiainako inona ny sitrapon'Andriamanitra mba handraisako valim-bavaka sy fahasoavana inona ny sitrapon'Andriamanitra satria ny mahadiso hevitra anareo i Jesosy dia ny tsy fahalalànareo ny soratra masina zany hoe rehefa tsy mahalala zay voalazan'ny Baiboly ianao dia lasa mitsiraparapaka fahatany fotsiny Pasteur Alvarez lasa mitsiraparapaka fahatany fotsiny noho izany tena mila mahatakatra mihitsy tsika izay voalazan'ny tenin'Andriamanitra izay voalazan'ny Baiboly ary eto anatin'ity fandarana ity Pasteur Alvarez tsy hoe fotoamananao ho any amin'ny fiangonan'ny Pasteur dia ho lasa membre amin'ny fiangonan'ny Pasteur nareo fa tena hoe fahalalana ho anao ka na tsy vavaka mandrak'izay any amin'ny fiangonanay ary ianao dia tombotsoa anao ny fahalalana ny tontonteny tony na dia ataoko hoe misy zavatra tsy azoazonao ary amin'ny Pasteur Hertine na ny Pasteur Alvarez na ny Pasteur Tofo na ny aminay mihitsy dia tombotsoa anao nefa mahalala ny tenin'Andriamanitra dia zay mba le azoazonao na tsy azoazonao ary zay dia mbola misy tenin'Andriamanitra azoazonao ato azonao zany izany ny tombotsoantsika zao mako ny olona marani-tsaina mako Pasteur ohatra anahy za zany rehefa mandray zavatra na mijery zavatra dia za tsy mijery an'le olona hoe izy olona io dia tsy mijery ny zavatra tsy tiako any aminy fa mijery ny zavatra ahombiazany hoe inona ny mampahomby any olona zay lefa raha zay lefa iratatsaina dia le fahombiazany sy le ina izy le point forme zay no alaiko dia afindrako aty amiko ho alaiko tahaka mihitsy za zany na iza ka olona mahomby na tsy kristianareo na mety tsy mirarahan'Andriamanitra ary izy azonao mety tsy miraraha zay Baiboly izy fa fantatro hoe misy zavatra point fort ao aminy misy toetra tsara ao anatiny dia tsy le izy tsy mirarahan'Andriamanitra ny problemako fa hoe inona ny fahombiazana ananany dia zay no alaiko zay ao aminy ao azonao zany zany le izy ka tsika mila ozy izy ny ten'Andriamanitra hoe ny tsara no lao tahaka fa tsy ny ratsy afaka makatahaka ianao na izao tontolo zao ary azonao alaina tahaka fa jerenao hoe inona ny zavatra tsara ao aminy
inona ny fahendrenananany inona ny opportunité izay tokony ho azy dia azonao afindrany aminao azonao zany misy zavatra ohatran'izany zany amin'ny fiainana zany pasteur Alvarez ka raha mijery an'ity fandarana ity ianao mety tsy azoazonao pasteur Ertina mety tsy azoazonao ny fiangonany tsy olana zany fa zay zavatra azonao raisina dia stomy mba ho fitahina ho anao zany l'izy pasteur Alvarez fa azabahana an'le hoe tsy tiako lehilahy io reny le pasteur mandrondroka dia voly manaonao an'izao reny ohatr'zao fa folo karena fanaty aza dia variana amin'izany loatra fa le zavatra matoriana dia raiso dia ampiaro amin'ny fiangonanao ampiaro amin'ny fiainanao mba hitondra fitahina ho anao sa tsy mety zay tena mety zany pasteur ny ataoko hoe fahalalana sy fahiran-tatsaina zay ny any anisan'ny teknikako zava-dehibe zay pasteur zay ny any anisan'ny fahombiazako za tsy mbo nianatra hoe nianatra pasteur hoe 10 taona 1 taona nianatra an'ireny faculté de théologie reny en théologie reny tsy nanao an'ireny pasteur hoe nisy nampiana baiboly sy ny sisa fa ny akosa mijery mihainy toriteriny ka na tsy azo azy koa ry pasteur io na tsy mety amiko ary izy na tsy mety amiko ny any fa mba misy zavatra kosa hitako hoe matoy pasteur io naomby dia misy zavatra nanany eo zay dia zay zavatra nanan'izay fahombiazana nanan'izay no alaiko tahaka pasteur zay zavatra tenen'ny pasteur zay azo ampiarina amin'ny fiainana rehetrarehetra mihitsy zay na dia toko mivarotra aza ohatra raha mpivarotra ianao ohatra ka hoe tsy mahombony ianao dia dana jerevony ataony hafa dia alaivo tahaka eo dia jerevo mihitsy tsisy olana be dia anao mihitsy fa manina ianao mangalatahaka fa jerevo inona le fomba ataony mampandeha ny ohatra mivarotra kafe sy mofo izy inona zavatra ataony na dia adverseranao aza le olona dia jerevo inona zavatra ataony ahoana fomba fanaovany mofo ahoana fomba fandraisan'ny client ahoana ny fomba fiakanjony ao na hoe manamboatra fiara ihany koa anao mpanao andrempanao fiara reny ohatra mpanao tsy fantatro zay dia jereo na adverseranao mety mahomby be na adverseranao concurrence aminao mpifaninana aminao mahomby be dia azonao alaina tahaka zany hitako hoe mety am'sehatra reny zay zavatra tenen'ny pasteur zay zay le izy pasteur ka ohatrohatra zay zany lay fandehany eto amin'ity Joshua toko fahatelo ity dia miresaka ny hoe fomba ny taniny zanak'Israely ny reny ranony Jordan rehefa ho any amin'ny tany Kanana izy satria raha fitinina kely ohatra hoe zany ara-géographie no jerena pasteur Alvarez ny faritanin'ny zanak'Israely dia ny zarako roa ny ray aty ampitan'ny Jordan dia ny ray aty ankilany zay zany raha ara-géographie dia nisy ny apahany tamin'ny zanak'Israely ny janona taty anilan'ny ranony Jordan dia nisy apahany ny pita amin'ireny ranony Jordan azonao zany zay zany raha ara-géographie ny zaratany an'izy ireo ka misy ny apahany be indrindra dia tsy maintsy apita amin'io reny ranony Jordan io ny Jordan io zany zay neto ny teboka voalohany dia ilay tenin'Andriamanitra manao eo amin'ny 17 ange vakeo pasteur zao ny vaky ny 17 aroy Jehova tamin'ny Joshua anio no anandratako anao eo amason'ny Israely rehetra afantarany fa tahaka nombako a Mosesy nombako anao koa afantarany fa tahaka nombako a Mosesy no nombako anao ihany koa eo aloha zany dia tena miresaka mihitsy Andriamanitra amin'ny Joshua hoe satria fatarao tsara Mosesy nanokatra ny ranomasina mena nosokafana ny samy hafa ny ranomasina mena sy ny on'ny Jordan ny ranomasina mena pasteur dia nosarahana anankiroa dia lasa tany maina teo afovoany dia ny zanak'Israely nandeha teo amin'ny tany maina teo afovoany tamin'ny andro Mosesy izy io tamin'ny andro Mosesy dia le ranomasina zany ny janona tery amin'ny gauche dia ny janona tery amin'ny droite dia ny zara roa ohatr'izay le izy dia nandeha tamin'ny maina teo afovoany tamin'ny andro Mosesy io zany no anisan'ny fahagagana faratapony zany no anisan'ny fahagagana lehibe dia lehibe zay vitany Mosesy zany tamin'izany vanim-potoana zany pasteur Alvarez rehefa maty Mosesy dia Joshua indray no nandimby azy dia ozy izy Andriamanitra hoe tahaka ny nombako a Mosesy no ombako anao ihany koa ary ozy izy tsara eo amin'ny 17 ary ozy Jehova taminy anio no anandratako anao eo mason'ny Israely rehetra afantarany fa tahaka ny nombako a Mosesy no nombako anao nitsindriny Jehova tsara
anio izy no anany raha tako anao zany hoe le izy zany pasteur de tsotra be le izy tsy hoe ianao no miezaka amseho fa ianao no tena mavita zavatra tsy hoe ianao no miezaka manandra-tena tsy hoe ianao no miezaka misongadina hoe zany tena zao fa Andriamanitra mihitsy ny mametraka anao eo amin'ny toerana io. Halleluja. Andriamanitra mihitsy. Eo anisan'ny lesona anankiray tokony dinihan'ny pasteur, diniana missionnaire. Rehefa manao ny asan'ny tompontsika dia misy zavatra anankiray baraingo be eo anoloanao aloha mila fatarinao iza naniraka anao. Raha pasteur ianao mpanangana fiangonana, raha missionnaire ianao dia anao asan'ny tompo. Fa be da be missionnaire tsy mahomby pasteur Alvarez manao ny asan'ny tompo izy fisy tsy mahomby. Be da be pasteur manao ny asan'ny tompo fa tsy mahomby. Tsisy fahombiazana dia mametraka fanontaniana izy hoe fa maninona ary any tsy mahomby mba manao zay farahery kany amin'ny asan'ny tompo ity nefa tsy mety mahita vokatra. Manao ny farahery izy amin'ny asa missionnaire nefa tsy mety mahita vokatra. Misy fanontaniana mipetraka. Iza ny naniraka anao? Nanira tena ve ianao? Sa ny rahan'ny fiangonana, sa ny rahan'ny pasteur, sa ny rahan'Andriamanitra? Tsy maintsy apetraka io fanontaniana io melohany anaovanao asan'Andriamanitra. Iza no niantso anao? Ianao ve ny nanira tena? Sa ny rahan'ny fiangonana, sa ny teremy pasteur dia enamaso amin'ny pasteur dia nandeha anao, sa Andriamanitra no niantso anao? Fa raha Andriamanitra niantso ny olona iray pasteur, misandratra zany olona izany. Ary tsy mila miady seza, tsy azony komite diavana zany. Ny olona ny antson'Andriamanitra tsisy komite afaka miady an'izany, tsisy diakona afaka miady amin'izany, tsisy olona afaka miady amin'izany. Be da be pasteur mampalahelo amin'izao fotoana izao, sahirana izy amin'ny olona, sahirana izy amin'ny diakona ao am-piangonana, sahirana izy miady amin'ny komite ao am-piangonana. Non, rahalahy diso zany tsy atao anaty baiboly zany raha olona tena Andriamanitra no nifidy anao dia olona autorité, manana fahefana ianao, manana fahefana ianao. Raha Andriamanitra no nifidy anao dia manana fahefana ianao. Zay zany pasteur Alvarez. Manana fahefana ny olona anankiray raha Andriamanitra no nifidy azy. Tsy afaka hiady aminao zany ny komite mpiangonana, tsy afaka hiady aminao zany ny diakona, tsy afaka hiady aminao zany tsisy olona afaka mitsangana ka hiady amin'ny olona zay notendren'Andriamanitra any pasteur Alvarez. Azarazanao zany fampianarana izany. Fa mahomby olona io, lasa lavitra olona io, mavita zavatra goavany io, ary tanteraka aminy tenin'Andriamanitra io, anio no anany ratako anao. Zany hoe tena ataoko mangina daholo no vavan'ireo olo ireo, ataoko tsy misy ady hevitra fa ianao no président, ianao no mpitarika. Ataoko tsisy nizany zavaka miady hevitra fa ianao no mpitarika manomboka eto. Azonao zany. Zany manko anisan'ny tena any aminatina hafa zany pasteur ny hoe amin'ny fitantanana firenena fa fitondrana fokotany, fitondrana any amina député sy ny sisa, ny olona no nametraka anao teo dia mbola azon'ny olona ozongozonina ianao. Rehefa ny olona no mifidy anao teo dia azon'ny olona mpiteny ianao. Fa raha Andriamanitra no nametraka anao teo, tsy azon'izanizaka tiana zany ianao. Marina zany. Tsy azon'izanizaka tiana zany ianao pasteur. Ary olona tena autorité ianao, manana fahefana ianao, tompony fahefana ianao eo. Ary zany ny an'Andriamanitra eto. Rehefa naniraka olona izy dia zao, tsy naniraka olona vongany fotsiny, tsy naniraka olona vatatenany fotsiny, tsy naniraka olona fa tena olona misy fahefana, ary dia niporifon'Andriamanitra tamin'ny Josoa zany. I Mosesy nanokatra ny ranomasina mena, fa i Josoa indray namadika ny renirano Jordana, karazana totan-javatra, karazana ohatrany hoe vato be zany, azonao, karazana vato be azo nandehanana, karazana vato be azo nandehanana ny renirano Jordana, tonga dia tsy nihetsika, dia tsy nisokafana letra fa nandeha teo ambonin'le atotan-javatra le olona tamin'izany. Nangina daholo ny vavan'ny olona rehetrarehetra dia nanaiky hoe i Josoa ny mpitarika antsika manomboka eto. Azonao zany. Eo pasteur lesona lehibe
ho atsika mpitarika fiangonana misy fotoatrana pasteur ilaina ny hevitry ny misy fotoatrana ilaina ny hevitry ny mpandray fanasan'ny tompo misy fotoana ilaina ny hevitry ny dekona misy fotoana ilaina ny hevitry ny komity fa misy fotoana tsy maintsy ny hevitra Andriamanitra no arahana zany ngeto mahatonga ny hitanao reny le korotarana be da be any anatina fiangonana maro isan-karazany reny le pasteur miady amina komity pasteur miady andry pasteur miady andry satria tsy manana fahefana tsika ary pasteur tsy manana fahefana itsika any ka rehefa tsy manana izay fahefana zay ianao ndraindray koa aza olona ny nametraka anao teo dia azon'ny olona ozongozonina ianao fa tena manomboka eto ataovy zay andraisana ny fahefana avy amin'Andriamanitra pasteur Alvarez marina dia marina tokoa zany pasteur vakiko ihany le andinin'ny fahinana amby folo amin'le Josoa toko fahatelo teo dia nijanona ny rano izay nidina avy tany ambony ka tonga toy ny atotan-javatra tery lavitra ery dia tery amin'ny tanana dama izay eo anilany Zaharitana eny tapaka tokoa ny rano izay nidina avy tany amin'ny ranomasina tany ay dia ny ranomasitsira ary ny olona dia nihita tany Jeriko ary ny Israely rehetra nandeha tamin'ny tany maina mandra-patafitan'izy rehetra any Jordana mahagaga amin'ity tenin'Andriamanitra ity pasteur dia araka ny teninao teo zay hoe ny fomban'Andriamanitra any Josoa zay tokoa hoe mila fantarin'ny olona rehetrarehetra pasteur ho an'ny kristianina rehetrarehetra hoe inona marina no antso inona marina no iraka zay niantson'Andriamanitra anao ary anisan'ny famantarana anankiray zay araka izay tenen'ny pasteur teo zay hoe manana fahefana tokoa ianao eo amin'ny andraikitra sy ny antso zay nomen'Andriamanitra anao ary ihany koa anisan'ny anankiray lehibe ihany koa pasteur dia hoe Andriamanitra manamarina zay antso zay ny tsony anao zay Andriamanitra teto dia nanamarina ny Josoa marina tokoa hoe tena Andriamanitra no mifidy an'ny Josoa tena no hamarin'Andriamanitra zay fiantsona ny Josoa zay ary izay no mila takinao zanak'Andriamanitra amin'izao fotoan'izao raha niantso anao marina Andriamanitra ninina zavatra niantson'Andriamanitra anao ao am-piangonana satria maro samihafa pasteur mety zavatra niantson'Andriamanitra ny olona tsiraray ao am-piangonana tsy voatery mitory tsy voatery ho lasa mpitory-teny daholo na hoe mpanaty rakitra daholo ny am-piangonana dia izy antsony ary no olona natazan-drakitra hoe anaty rakitra daholo na hoe mpampandroso olona daholo na hoe mpihira daholy na mpitendry zava-maneno daholy na hoe teknisianina mikarakara sonorisation daholy na bata sono daholy na apôstôly daholy na hoe mpanao délivrance daholy mihitsy fa ozy ny ten'Andriamanitra hoe zarazaraina samihafa ny asa zarazaraina samihafa ny fanomezam-pahasoavana ka any amin'ny andraikitra zay raisinao ohatra hoe tsy fantatro ianao zany dia mila mandray andraikitra anatin'ny fiangonana mila manompo zany ianao ka ninina asa fanomponao ao rehefa Andriamanitra ny antsonao sy mividy anao dia manamarina zay antsonao zay manamarina zay antso izay niantson'Andriamanitra anao zay ohatra hoe mpinotsotra zany ianao anatin'ny fiangonana anankiray ny ataonao dia zao mideran'Andriamanitra mekoaka tonga foana ianao rehefa tonga amin'ny fotoam-bavaka dia mandray tenin'Andriamanitra ianao dia mandeha araka ny sitrapon'Andriamanitra dia mety asa fanomponana na dia mitehaka fotsiny za mba asa fanomponao anatin'ny fiangonana ataonao fotana na mpanao alelosia amenina fotsiny ary nataonao ao ka tena ataonao tsara zay zavatra dia zao amarin'Andriamanitra indrindra moa hoe manana andraikitra mazava tsara voatokana ianao na ohatra ianao mpampiditra olona na mpanao délivrance na mpanao intercession na mpitory-teny dia Andriamanitra araka ozy ny tenin'Andriamanitra hoe tahaka nombako an'ny Josoa tahaka nombako an'ny Mosesy nombako anao hoe Andriamanitra mihitsy ny manamarina anao Andriamanitra mihitsy mitondra zay hoe ohatrany hoe tena mombanao mihitsy izy zany tena mombanao amin'ny zavatra zay ataonao ka sady tsy voasakana mihitsy ianao no atsapa fahasoavan'Andriamanitra ianao tsy voasakana zany sady atsapa fahasoavan'Andriamanitra ianao sy ny ankonanao mivady amanjana koa raha manambady amanjanaka ianao dia Andriamanitra dia apahita mihitsy hoe tena mombanao marina amin'ny tokantranonao amin'ny fiainanao any amin'ny fiainanao isanandro tena misy Andriamanitra velona miaraka aminao ary tsy azo afenina le izy fa hita mihitsy hita amin'ny fiainanao mihitsy hoe tena momba an'ity lehilahy ty marina Andriamanitra na momba an'ity vehivavy ty faharoa pasteur dia zao le vaky teny vakina to dia hoe nisaraka mihitsy moa zany rano teo pasteur dia nihita tamin'ny maina zanak'Israely zao no hitako hoe lesona azo ambara raisina ihany koa amin'izay hoe ianao zay mandalo ady sarotra zany na mandalo ady mafy amin'izao fotoana zao Andriamanitra dia tsy voasakana
ozy ny ten'andriamanitra hoe tsisy masakana an'andriamanitra tsy asa na mibe na mivitsy rehefa jerena ny baiboly paster dia niefatra ny sokatra ny rano nisy rano niefatra ny sokatra tanaty baiboly voalohany tamin'ny mosesy teo daholo ny vahoaka rehetra ny alatany amin'ny tany Egypta teo amoron'ny ranomasina mena rehefa nikapoha mosesy tamin'ny tena ny rano dia zara roa ny ranomasina mena dia zara roa ary nita tamin'ny maina zanak'Israely tsy teo tsony mosesy fa Josoany teo taty amin'ny faharoa rehefa tonga indray mpisorona ny lanja le fiarana fanekena ka vao nanitsaka le rano dia nanita tamin'ny tany maina indray zara roa indray ny rano teo dia teo masony Josoa sy ireo taranaka rehetra nandimby an'ireo taranaka nivoaka tany amin'ny tany Egypta vahoaka be ihany koa ny teo fa tatya fahatelo reo dia zao Elisa niaraka tamin'izay fotoana zay paster tonga ny fotoana zay angalan'Andriamanitra ny Eli hiakatra velona any an-danitra dia tonga teo amoron'ny rano Jordana ihany koa Elisa dia nasorony Elisa ny kapotiny kapohany rano dia zara roa ny rano rola izy ny teo dia rehefa niakatra any an-danitra ary Elisa niakatra velona any an-danitra dia Eli dia hiverina indray Elisa izy rery sisa ny teo dia nalainy koa le kapotiny kapohany Elisa le rano dia mivelesiny aiza ny Andriamanitra Eli ozy izy aiza ny Andriamanitra Eli dia nizara roa koa ny rano dia nita tamin'ny maniny zany hoe tsisy masakana an'Andriamanitra tsy asa na mibe na mivitsy na eo mason'ny olona be deaibe na eo mason'ny taranaka vaovao na eo mason'ny olona roa na enao rery aza manoloana ny ady anankiray rehefa ao aminao zay fomba an'Andriamanitra rehefa ao anatinao zay tsisy masakana an'Andriamanitra tsy asa tsisy masakana an'Andriamanitra tsy hitanao manokana ny zavatra ataonao fotsiny dia zao makatoa an'Andriamanitra mboroso ohatrany pasteur marina zay pasteur Alvarez inefatra ny sokatra ny renirano ny rano ny sokafana ny rano zany tao anaty baiboly ndray ranomasina dia ny anankitelo ireo renirano Jordana io zao no fandeha pasteur resaka ihany tsika to aloha zany androany pasteur mahakasika ny hoe fiainam-piangonana sy ny fitarihana olona ny resaka asan'Andriamanitra ny resaka tontolo ara-panahy ny fitarihan'olona pasteur Alvarez dia tsy azo idivirana mihitsy ny autorité ny fahefana tsy maintsy manana fahefana ianao vo afaka matarika olona indrindrandrindra amin'izao vanim-potoana iainantsika zao raha mbola manao ny asan'Andriamanitra zany ianao ary zany ny tontolon'ny fiangonana zany pasteur Alvarez tsy natao anatazana rakitra fotsiny tsy natao hitatazana ny fahafolo-karenan'ny olona ny tontolon'ny fiangonana tsy natao irairaina fotsiny dia vavabavahana fa tokony hita ao anatin'ny fiangonana misy olona sitranao raha entinao ny olona raha marary tokony ho sitrana izy raha misy devoly le olona tokony ho afaka azonao raha misy zavatra midona eo amin'ny problème olana ao anatin'ny fiangonana no amahana any zany ao anatin'ny fiangonana no amahana any zany ary raha ohatra ka tsy misy fahefana tsy misy autorité ny pasteur anankiray nampitarika fiangonana anankiray dia tsy possible izy hivavaka ao amin'ny marary dia ho sitrana amin'ny marary tsy mahasitrana marary zany izy tsy maharoka devoly zany izy raha tsy manana fahefana avy any an-danitra zay ngenina tonga Jesosy ny teny ino rozy izy efa nomeko anareo ny fahefana anitsaka mena rana sy maiko ary andresy ny herirehetra rana ny fahavalo omeko anareo ny fahefana omeko anareo ny autorité anitsaka mena rana sy maiko ary andresy ny herirehetra rana ny fahavalo dia ozy izy Jesosy hoe raiso ny fanahy masina ozy izy dia ndana toriny teny sitrany ny marary roainy démonie atsangalony ny maty fahefana ange zany pasteur ary zany foana no ampaherezako ny olona mpitarika fivavahany be da be ny olona nge amin'izao fotoana zao pasteur miresadresaka ohatra zany inona koa fa ny fivavahana fangorona karena fivavahana karazana fandemetsai'ny olona fotsiny fivavahana fangoronana ny ampafolo-karenan'ny olona fivavahana ataon'ny olona sasany fidediavam-bola diso zany ry havana tsy misy olona dala zany pasteur ohatra atsika zao misy fivavahana isanandro manomboka alahady indroa isaky ny alahady indroa ny miditra amin'ny fito dia mirava amin'ny folo dia miditra amin'ny folo ndray fidirana faharoa alatsinainy misy voamaraina amin'ny enina azonao
misy amin'ny 7 misy amin'ny 12 misy amin'ny 10 ora ariva isan'andro san'andro ny sabotsy tontolo andro ary lazaiko anao fa feno foana ny fiangonana isan'andro dia isy olona adala ve andany fotoanao afoy ny fidiram-bolany afoy ny varotra ataony afoy ny tokantranony andeha frena bus andeha taxi adala ve izy amafy ny volany ao raha tsy mahatsapa nininao izy amin'ny voalohany mety azonao adalaina ny olona azonao izany manko lazainy olona fa nadalana saim-bahoaka fotsiny fandrebirebeny mety amin'ny voalohany mety ho zay mety azonao fitahana ny olona ndray andro ohatra ndray mpanao mazino ary reny azonao fitahana ny olona ndray andro azonao fitahana ny olona fanoroany azonao fitahana izy ray volana fa tsy azonao fitahana mandritry ny 5 taona zany ny olona marina mihitsy tsy azonao fitahana mandritry ny 10 taona zany ny olona dia tsisy nininina tsapany ao dia hisisika ivavaka ao izy tsisy nininina miova amin'ny fiainany dia mbola hisisika mivavaka ao ihany izy raha marary izy tonga ao dia faty mivoaka ao dia mbola hisisika eo daholo izy menakavy andao faty mafaty tsisy olona dala ho tratran'izany paster tsisy olona tsisy saina na dia toka hoe olona tsy nianatra ary izy tsy andavy fotoana amin'izany izy fa matory olo ireo miazakazaka isan'andro mivavaka dia misy zavatra tsapa azonao misy zavatra tsapany ao ary izay no ampafantarantsika ny reto mpijery mpanaraka ny fandarana ireto ary izay ny ampaherazako ny pasteur tsy enao ny manova olona tsy enao ny manasitrana ny olona io tsy enao ny mandroaka ny démonia ny pasteur Alvarez Andriamanitra ny manome anao ny autorité fahefana avy amin'Andriamanitra daholo ny fanasitranana ny marary fahefana avy amin'Andriamanitra fandroana ny démonia fahefana avy amin'Andriamanitra manova fiainan'olona pasteur Ertina tsy mahay amin'izany fa saingy izao rehefa omen'Andriamanitra amin'ny pasteur Ertina le fahefana nomen'Andriamanitra anao le fahefana dia midonaka daholo fotsiny sisan'ny olona dia tsisy nizazonizaniza atao amin'izany fa tsy maintsy misy fiainan'ny olona miova ao pasteur Alvarez alleluia ka izany indrindra pasteur Alvarez nampaherezana ny reto mpitarika mahatonga anao ohatrany hoe tsy mamokatra io pasteur dia misy zavatra antanina aloha nomen'Andriamanitra fahefana ve anao ny asany nomen'Andriamanitra fahefana ve anao ny asany fa io tsy mitombony zany le hoe io pasteur tsy mitombony hoe zay mahay ay baiboly kely dia lasa pasteur zay mahay ay baiboly kely dia manangana fiangonana tsy mitombony zany mananganangenao ahitanao azy mananganangenao ahitanao an'izany teninao zany hoe marina zany sa tsy marina ozizin'ny olona manao io fangoronanronan-karena mananganange ahitanao azy io mibizina vaovao zao manao fiangonana manaova ahitanao azy fa io pasteur tsy mitombona raha tsy misy fahefana avy any an-danitra azonao raha tsy misy fahefana avy any an-danitra dia tsisy an'izany ny fiainan'ny olona miova izany azonao ataony nge mametra tanana amin'ny marary fa tsy sitra ny olona io raha tsy Andriamanitra momba anao azonao ataony mandroaka ny devolony olona io fa reraka ianao androakany io fa io tsy mivoaka raha tsy Andriamanitra momba anao afaka mitona olona ianao tonga avy aty daholo zay manana olana Jesosy mamaha problema Jesosy fa raha tsy Andriamanitra momba anao tsy miva zany ny olana reo vao maiky mitombo azy amin'ny problemany ny dikan'izany pasteur Alvarez tsy maintsy mametra-panontaniana foana ho ay ianao izany naniraka anao avaizany fahefanao itsika mpitoroteny amin'izao fotoana izao ka tsy mahomby ianao ry mpitarika fivavahana ry décone ry missionnaire ry évangéliste tsapanao tsy mety mahomby ianao amin'ny fitondrana ny fiangonana misy zavatra mila dinianao misy zavatra mila fatarinao izany naniraka anao avaizany fahefanao avy amin'izany ny fahefanao fa raha tsy Jesosy no maniraka anao raha tsy fahefana avy any an-danitra tsisy olona mijanona zany eo hoe azonao fitapitahana ho an'ny olona io nge pasteur azonao mena fampanantenana pokaty eny olona
raha ivolana izy azonao ampanantenana fampanapokatemy io amin'ny fiainanao anakarenao tonga million vola amin'ny kitapo azonao fitapitahana ny olona telo volana fa tsisy olona dala zany hoa hijanona matonany eo nefa tsisy nininina azony eo noho zany ny zavatra tokony hotazany olona amin'ny fiangonana pasteur Alvarez dia fiangonana manova fiainana fiangonana manova zava-misy fiainana olona manafaka azy amin'ny fahotana amin'ny faharatsiana amin'ny fahantrana amin'ny aretina fa tsy hoe miditra am-piangonana ny olona tsisy nininina azony mivoaka ao izy tsisy nininina azony azonao zany zany zavatra resako zany zany misy zavatra mila fatarina zany pasteur Alvarez za miny fa hotahin'Andriamanitra reto olo reto enao raha mpanompon'Andriamanitra mijery an'ity fandarana ity dia za zany tena mila fatarina zany zao koa nefa pasteur Andriamanitra mitady olona amin'izao vanim-potoana izao vononanao ny asany ary zay nge hoany mahatonga ana miteny tombotsoanao ny manaraka nytony fandarana nytony na pasteur ary ianao aza faly fotsiny any am'le tsy tiako fa zao pasteur tsy mitovy aminay ireo fa zany zao fa fampianaranao anao mila fahefana ianao nefa mbola ho ampianarina ianao koa eto zao hoe ahoana ny fomba azahoana zay fahefana zay azanao ahoana ny fomba azahoana zay autorité ny lanitra zay atonga anao avita zavatra ao anatin'ny fiangonana fa tsy possible ao pasteur zany hoe tsika zoatra manao fitombavaka isan'andro fiainy foana ny fitombavaka isan'andro san'andro dia ilazitsika fa toroteny maina be fotsiny atao vokisana alelosia mainina ny olona dia avy eo dia tsisy an'izany fa matory olo reo pasteur tena miazakazaka misy zavatra tsapany eo miaraka amin'i Jesosy marina dia marina tokoa zany ny fampianarana zany pasteur ary hitako hoe tena tombotsoa ary zava-dehibe tokoa hoe le hoe mila mandray fahefana mihitsy ianao ipetera zao dia mimeny Jesosy fahefana mihitsy hoe miko fahefana ianao izy ka zay dina hoe ty ambony tany dia dina any an-danitra ary zay vany hoe ty ambony tany dia vany any an-danitra raha tsy Andriamanitra no manome an'izany fahefana zany tsisy olo afaka vitan'izany pasteur tamin'ny fitombavaka na raha antsika tao tamin'ny sabosy teo pasteur dia nisy nyjova avombelona vehivavy anankiray sy tela anankiray le vavy anankiray pasteur dia ohatr'izao le aretina nazo anazy inonony avio zany a mivoto be zany inonony avio tao anatin'ny enim-bolana zany io aretiny io dia tsy nitsahatra ny voto le nono sady mafy be no ny voto cancer zany dia aveo mivaky le izy aveo pasteur cancer mihitsy le izy vaky le izy aveo dia loka ngeda be zany tao anatin'le nono tao dia mivoaka avany nanatsiaka zany nana dia le vady mahita an'le ramatoa marary matahotra zavy mahita le nono le vady zany le raha ngady tena mampatahotra le zanany kio mahita le nono le zanany mbola amin'ny nono dia mahita le nono misy fery be sy nana be sy mivoto be zany dia matahotra hoe ino ty mazamama ka namanatona an'le reny aza mampatahotra an'le zanany tao anatin'ny fotoana enim-bolana to le ramatoa niaran'izay aretin'izay ary tena sady manaintaina ny marary ary niezaka nitsabo tena dia misaotra an'Andriamanitra fa misy ny fiangonana zay men'Andriamanitra fahasoavana manokana men'Andriamanitra fahefana ary raha tsy sitranao tam-piangonana moa zany le olona pasteur olona mana fahefana dia hoaiza ary le olona pasteur hoaiza hoe be dia be ny aretina tsy sitram-panafoditso pasteur be dia be karazana aretina ary be dia be ny olona tsy manambola hitsabona tena ntsony dia hoaiza ary zany olo reny andro fahafatesana ary ve reny olo reny fa misaotra an'Andriamanitra fa misy tokoa ny fiangonan'Andriamanitra zay men'Andriamanitra fahefana anasitrana ny marary andraoka démonia miaraka amin'ny famantarana pasteur raha tsisy ny fiangonana dia hoaiza le olona zany ho faty zany le olona rava zany ny fianakaviana fa sofa teo Jesosy teo fahefana fa voninahitra ao an'Andriamanitra vavana le ramatoa nametra tany ny délivrena dia 2 andro monja pasteur 2 andro monja taoriana ny vavana anazy dia tena sady maina le fery nina le voto be ary efa azo nitsapainy le nono efa azo niterena otrao dia le zaza efa tsy matahotra ntsony le rangahy koa efa tsy matahotra ntsony mahita an'le nono satria le anabavy io zany na dia mandeha ny an-dalana aza dia nasiny soutien aza le nono dia marary be dia siny loka tadrifan'le fery dia mitsotsoky avy eo zany le nana iny an-dalana io zany tena eritreto ny fijariany zany io zany hoe iny an-dalana io izy mandeha asina loka le soutien dia mivoaka avy eo le nana fa voninahitra ao an'Andriamanitra hoe vo 2 andro monja ny vavana le ramatoa tonga dia nisy fiovana lehibe tao mbadika zay dia le rangahy anankiray zay koa pasteur hitako hoe zava-dehibe any izy ty satria manana aretina hafahafa dia rangahy ty tao anatin'ny taona maro izy io aretina torana hafahafa zay satria io montre électronique io zany apetraka amin'ny tanany pasteur io montre électronique io tonga dia maty hatramin'le montre zany
petaka amin'ny tanana dia asorona nefa le montre électronique aveo dia velona indray le montre dia petraka amin'ny tanana le montre dia maty zany efa misy fanahana fahafatesana mihitsy zany ao anatin'ny olona pasteur ary io rangahy io miasa izy ohatra miasa mpiasa-panjakana izy dia misy fotoana izy tonga dia ohatrany hoe maty tonga dia torana ohatrany maty tsy mahatsiaro tena mihitsy anatin'ny 2 andro 3 andro tsy mahatsiaro tena mihitsy dia zay foana fiainan'le rangahy to anatin'ny fotoana taona maro 10 taona maty ohatrany hoe mitorana dia tsy mahatsiaro tena mihitsy zany anatin'ny andro mahavitsivitsy zany dia voninahitro an'Andriamanitra hoe tonga tamin'ny trano fivavahana izy dia nidelivrena dia ndroasina tao moa le devoly dia fanana fahafatesana tao ozona avy any amin'ny razambe an-tany nanao pacte tamin'ny devoly ndray aman-dreny tany aloha tany hoe ndray le devoly eo anaty zany delivrena dia niteny hoe ndray aman-dreny ty lehilahy ty efa nanao pacte taminay ka ty lehilahy ty mihitsy natao takalo ny sorony ny arena zay mena azy tamin'izany fotoana zany dia izy no vidiny ka na dia montre apetaka amin'ny le rangahy zao maty pasteur maty le montre zany hoe tena zavatra ataon'io rangahy zany dia tsisy manjary dia voninahitra an'Andriamanitra fa sitrana izy amin'izao fotoana zao sitrana ary tsy mitoratorana dia le montre aveo napetaka tsy maty tsony le montre aveo pasteur dia ny aretina tsy miverina tsony efa volana vitsivitsy taty aoriana tsy miverina tsony le aretina misy fotoana manko zany izy na dia mandeha manao mission ny ampahatany tsy afaka manao mission satria maraly amin'izao fotoana zao izy efa afaka manao mission efa salama efa tena salama normal tsara raha olona tsisy fahefana na fiangonana tsisy fahefana no alehan'izany ilo zany pasteur dia raha vapotika le fa soa ihany amin'izao fotoana zao fa mbola mameno io fahefana io Jesosy Kristy tompo pasteur le izy ny fiangonana rehetra tokony isan'izany pasteur Alvarez ianao aty tsy afaka mitarika olona zany ary zany mahatonga ny olona miala aminao azo pasteur Alvarez mahatonga ny olona miala amina fiangonana sasany nge dia zao hoe tsy mahatsapa ninina izy kosa ary ve andany andro andany fotoana nefa tsy mahatsapa ninina dia omenao tsiny ve izy raha ialao dia enjehanao indray izy raha ialao fa le izy mahatonga ny Joshua pasteur Alvarez eto natarika amin'ny vahoaka ny zanak'Israely azonao nahatonga ny rehefa maty Mosesy dia tsy fifidianana tamin'ny alalan'ny ara-démocratique no natao azonao ara-démocratie hoe zay ladiny be sy ny maro no anina tsy resaka zany fa rehefa maty Mosesy dia misy autorité avy any an-danitra nafindra tao amin'ny Joshua nafindra tao amin'ny Joshua ka rehefa maty Mosesy dia Joshua indray no menan'izay fahefana zay ary natonga ny vahoaka rehetra nanaraka ny Joshua avy ao arina azonao natonga ny Joshua natonga ny vahoaka tsy afaka ankony ary tsy afaka niady any Joshua satria autorité avy any an-danitra le izy zany ny ampaherezako andreto mpitarika fivavahana sy pasteur rehetrarehetra azotsika raisina zany pasteur Alvarez azotsika tanterahana zany raiso ny fahefana avy any an-danitra za zao niresaka an'izay le aretin'izay ianao nisy mpivady ny raisiko teo mpivady le ramatoa no mibotsina be ny kibona avy any ambany vohatra Andramasina any zareo reo tena le vokatra le hoe misy rano zany dia efa sitomana rano foana le kibo azonao sitomana rano foana satria mivody be dia miala le rano dia miverina indray miala le rano dia miverina indray miala le rano dia miverina indray ny afarano izy izy olo ny dokotera atao amin'ny hôpitaly andana mody fa tsy hitatsony mihitsy anaovana anao ty dia nody tany ambavoatra ry zareo dia izy moa zany mba diakonina atao amina fiangonana anankiray dia mbo niantso an'le mpiandro teo mba hivavao ary reto dia tsy efa fantatry le mpiandroko hoe ho faty ty olona ty fa tsy isanina ntsony dia tsy mbo nintsy mivavaka ho azy dia pastera niaraka tato amintsika tato no mivavaka ho azy dia nidelivrena pasteur io kibo zao ny tenin'le vadiny le lehilahy vadiny hoe ohatran'ireny kambatelo reny pasteur ozy izy ny kibony kambatelo dia nitongotry le raha matoa tena mivonto efa madiva mizotra ho amin'ny fahafatesany reny raha izany fa nidelivrena io pasteur dia niena amin'izao le kibon'le raha matoa mbola kely sisa mivonto kely sisa fa tena nanotaniko ry zareo satria voasambana izy niona tamiko androany dia nidelivreko tao dia io pasteur izy ohatran'ireny kambatelo reny ikokibony io raha matoa io niena le tongo be noatra zay niena jereko ny tongotry le raha matoa tsisy mivonto tsony na nkely ary io pasteur tena ain'Andriamanitra ny zavatra rehetrarehetra dia avy eo koa nisy mpivady mbola niona tamiko dia ohatra zao koa ny ohatra zay koa ny aretiny fa le rangahandray nitratran'le izy voto mitapabolana teo ngambareo zay no namonjy fotoam-bavaka teo na mety mahery kely fa tsy dia nanam-potoana be ndresaka tamin'izy mivadiko io moa fa le rangahandray no mibotsina ny kibony
de tena io paster ozy izy le raha mato tena teo mozy mivady tena ohatry zany nikibony vady koa matsy leranga fa nijeren'leranga aloha efa tena fisaka tsisy tsony fa mbola manao mitoizana traitement na délivrance le tiako tenenina zany tena hoe mila manana an'izany mpitarika fivavahana paster mba hatonga ny olona anaraka anao hatonga ny olona anaraka an' jesosy zovanym-potoana zao na tiana na tsy tiana mila fahagagana ny olona ny olona nge am'izao paster manenjika mimpanompo sampy manao fahagagany mpanao mazinoareny analakely manao fahagagany nyetsy tiktak sy ny namandretsy manao fahagagany ny ary manao ny fahagagany ka aiza raha ahoana rany tsy tokony asiana fivavahana ave ty am-piangonana lasa tsika sampivavaka indray no mifanenjika de mifanao be fialonana eto nefa ilainy zany oentinay zany re olo reo rehefa tsy sitrany dokotera mila manana fahefany anao paster de anao no mandrokany ary zany mahatonga ny fiangonana miroborobo paster ny fiangonana tsy misy fahagagana ny fiangonana tsisy herin'andriamanitra ny fiangonana tsisy autorité dia tsy maintsy hoelan'ny olona zany ny olona mitady famonjena nge am'izao e fa nitady ny olona hoe aiza ny fiangonana misy herin'andriamanitra sy autorité ka tsy tokony hivoaka ny vala tsy tokony hivoaka ny fiangonana niny olona e fa mahatonga azy mivoaka ny fiangonana paster de tsy ao zay fahefanao zay noho izany re mpitarika fiangonana mila enao mitady ny fomba rehetrarehetra andraisan'izay fahefana zay mba hatonga ny olona ho tonga any an-danitra sy anaraka an' jesosy amin'ny alala ny fiangonanao amin'ny alala ny fiangonanao asa raha mazavy zay paster tenanao paster te hoe olazaina hoe ahoana fomba angalana le fahefana manaraka atoritsika zany satria ny fianarana baiboly tsy nyray andro mba manaraka eny andray vavakatsika de misaotra indrindra tompo noho ny fahasoavanao afaka nandray zany fampianarana zany zay teto androany a ho toizanay ny fampianarana manaraka zay mila mahafantatra mila mahalala ny amin'ny sitraponao mino tompo fa ireto vahoaka ireto izay mpanaraka ny fandaharana de ho tahinao izy reo ary ho fatany lalakivoana sy ny lalana tokony ho ale taio izy ireo jesosy mihoery izy ireo jesosy manatena fa raha misy ao anatina ady mafy ao anaty aretina ao anaty olana ao anaty problema miasika n'ity fandarana ity ianao de fampianasitrana sy anafaka azy ianao de anome hery azy ianao de anao fahagagana eo aminy misy tena miady tsaina tanteraka nefa za mino fa ho alaminao ny problemany misaotra indrindra tompo amen amen saysay paster ny azo nresana teto angamba androany a fa de matokotsika fa zava-dehibe tokoa ny naenona izay fampianarana zay de hotoizatsika manaraka ny fandarana mametraka mandram-piona toko veloma tompo manangana fiainana miaraka amin'ny jesosy kristy manangana fiainana miaraka amin'ny jesosy kristy tompo fampianarana baiboly iray manontolo genesis ka hatramin'ny apokalypsia hianarana ny famakafakana ny tenin'andriamanitra ny hevitra lehibe izay avoakan'ireo faminaniana ao anatin'ny soratra masina amalinan'ny fanontaniana ihany koa izay mety tsy mazava ho amintsika kristianina maro isan-karazana izay arahinao eto amin'ity fahita lavitra ity isaky ny ora mahazatra tahaka an'izao ny raina ny atoandro ary ny alina manangana fiainana miaraka amin'ny jesosy kristy tompo fandarana manokana izay tontosaina sy atodotry ny pasteur rankiary malala heritina davidson sy ny pasteur tovina rivo tre marivona manasantsika rehetra tompoko